Teraka tagny maro antsetra fa nanohy fianarana teto Tamatavy amin'ny Université Toamasina nomboka tamin'ny 2010 nagnaraka économie vita master 1 tamin'ny taon-dasa igny tamin'ny janvier 2017. Igny farany teo tamin'ny fiparitahany peste zegny nanetry saignako hoe tokony hoisy miroborobo ny fagnodinana fako satria igny ny fomba tegna mahomby hiadiagna amin'ny fiparitahany fako. De décidé hoe andao hanangana entreprise de recyclage. De natomboko tamin'ny plastique satria plastique zany tsy levona izy de miboucher surtout Tamatavy be oranandro miboucher le canal ntsika aketo izy mamono biby koa izy na ranomasina zegny na tanety. De igny zegny rombony voalohany satria mahay misôsy koa fogna ny plastique amizao amin'ny fivoarana misy amizao io. Zay miara miasa koa zegny amizao fa eo amina 7 akeo. Ny vola tampelantagnana tamin'ny voalohany zany tegna tsisy aloha. Tsy hoe tsisy tegna tsisy fa ny fitaovagna zany de nindramagna tamin'olo ohatran'ny moule sy ny tariny. De tapartiran'le findramagna vola tamin'ny namagna tsikelikely no nanangonana le matériel nanomboagna azy. Ny famoronana orinasa zegny tegna tsy mitovy amin'ilay théorie. Sarosarotra kokoa zegny mamorona orinasa. Avy koa tsy mitovy ny mamoto barotro sy ny manangana entreprise. Manangana orinasa zany. Satria ny mamoto barotro zany tonga de mahazo tombarotro eo anao de mahita malaky mivaingana zegny zavatra hitanao. Fa ny fananganana orinasa zegny de mila faharetana satria elaela kokoa zegny zay vao hitanao vokatra mivaingana. De faharoa mila fahasahiagna de taky fahaizana miara miasa amin'olona. Karaha ataonay zao efa 6 mois depuis octobre igny de mbola tsisy zavatra tombom-barotra azo fa mbola magnatsara ny zavatra fa vita ampelantagnana io idirigna amin'ny sehatra avoavo kokoa zany. Tianay zany hoe amin'ny farany taogno ty de mba mipetraka zany mahegna misy orinasa managna maha-izy azy eto Tamatavy de mba reconnu Madagascar de international si possible. De ny tianay koa zegny hoe afaka roa taogna ohatra de mba tsisy fako plastique miparitaka intsony eto an-tanàna Tamatavy de mba misy bac à plastique isaka ny toerana cible tahaka ny restaurant, au bar, hôtel regny satria ny tegna fototry ny paritahany plastique zany de ny emballage ny produit industriel regny ohatra ny paty instantané regny, ny biscuit, ny vovo-tsavony, ny boisson hoanintsika regny de atakigna amin'ny fotony mihitsy zany le fako plastique mba tsy paritahany. Raha manao prix zany antsika tokony mba en fonction ny coût de production satria maro zany ny zavatra vokariny gasy fa tsy zakan'ny malagasy ny vidiny satria ny prix zany avo loatra de lasa le olona managna fahefa-mividy avo no mamatsy ny vokatra gasy. Voalohany zany nindrana amin'olona tamin'olona de tafarafara take zany tamin'ny départ namolona 3 nataonay namokatra tamin'izay namokatra teo eo amina 9 pièces par jour teo. De zay zao zegny fa mavokatra 5 mètres carrés par jour d'ici la fin de semaine zegny amin'ny fiainany faravolagna zegny efa menimeninay hoe anakatra 7 mètres carrés par jour. Maro zegny ny fomba azo anohanana anay voalohany araka ny volagno take ny torohevitry de faharoa koa zegny ny fiara-miasa amin'ny alalan'ny fagnomezana fako plastique de ny fahatelo tsy ny tegna lehibe indrindra zegny ny fanohagnana arabola
aza miandry vita fianaragna zay vao maminavina hoe ino raha andeha atao fa manofinofisa dieny mbola anao mianatra hoe ino raha mbô tiako atao izy koa vita fianaragna dia aza miandry koa hoe managna fond maventy be zay vao anomboka hagnano raha anangana raha fa à partir ny zavatra an-tagnananao akeo na hoe goûter-nao andavanandro ataonao misasaka dia angolinao tsikelikely à partir n'le an-tagnanao zany anomboanao amin'ny zavatra madiniky dia igny mitombo satria araka le volaniko hoe ny orinasa zany tsy vita ankamegna dia atao tsikelikely dia igny ahafahanao mitombo tsikelikely avy akeo. Dia fahatelo zany mila faharetana manangana orinasa. Misy fotoagna anao tady kivy zay satria tsy karaha hoe misy frein, misy blocage, misy sakana maromaro mianjady aminao karaha tady karaha flou kely izy ndraikindraiky fa mila tsikivy anao dia mila faharetana dia mila fahavognana dia tsy mila miavogna koa satria namagna zagny tegna voalohany manoro hevitry, manoro lalagna dia magnampy an-tegna amin'ny fivoaragna amin'ny zavatra atao.